Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. 20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Hovelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Ese ry Bainina e! Tsapako ny fisahirananao namorona lainga ho hafa fa tonga dia nihaino anao. Saingy miala tsiny aminao aho Raprezy fa izany akory tsy midika hoe hanandrana hino sy hanaiky izay lazainao aho. Na sanatria hanaparitaka izany. Satria ny lainga no poizina ratsy indrindra. Hay mbola iny resaka iny ihany no mampiteny irery anao ato. Tsy efa zatra miara-miaina amina secret d'état tahaka ireny ve ianao e? Marina izany ramatoa. Fony mbola zaza aho no efa nisotro mangidy. Fony ankizy aza tsy matahotra biby e! Ka rehefa lehibe indray ve no handositra didy? Izay indrindra mantsy. Tandroka ary ny vozony nareo. Ka tsy hitako izay olana raha izay no tsy hisian'ny korontana sy hampilamina ny fiarahamonina. Saingy efa ho lava ohatry ny afo natongona kosa ity lainga marivo tototra elezin'ny akoho tokana anankitia dokotera a! Chérie a! Ny mpanam-bola miaro fihitra no nainaina. Ny fivontosana tsy misy vava no manaintaina. Fa raha izany kosa ve nahazoana vola sy hampisondro-boninahitra, inona no tokony hampalaindaina ny colonel e? Sss! Aleo ataon-dry zalahy izay sahy e! Raha mbola azo ialana letsy a! Fa avadika aloha ny resaka e. Efa nantsoinao ve Ramily amin'ilay haka vary any ambany andrefana? Oay! Hay tokoa moa misy an'izany programanao izany e! Eko. Mbola tsy niresaka tamin-dRamily aho letsy e. Ny camion-ny fotsiny no hitako mijanona ao tokotaniny ao. Tsy afaka manao permission intsony ange aho raha vao tsy lasa amin'ity e. Ouverture officielle ny andron'ny vaksiny amin'ny herinandro ka tsy misy mahazo maka congé intsony amin'io. Raha miandry ela loatra nefa sao dia tsy mahafeno camion ny vary alaina any amin'ny Ngiarabary mianaka. Tena mino an'izany tokoa ve ianao? Sao dia sodina tsy voavaha tsara letsy izany aa. Ny vary aloha dia tena betsaka tokoa any e. Izany ô? Hum, tsy omby trano sy tsy afatratra anaty kitapo intsony. Saingy ianao mikasa hameno camion kanefa tsy hividy no mampisalasala ahy. Hay ve! Ny kitoza no mitera-menaka letsy tenerana avy amin'ny hena aa. Ny paraky no tonga ao am-bava tenerana avy amin'ny lela. Na izany aza, tsy maintsy mba manome vola amin-dry zareo ihany aho ka! Aza matahotra ialahy fa efa niomana amin'izany aho lesy a! Tsy afeniko anao aloha ramatoa fa misy zavatra tsy matiko lolo mihitsy ataon'izy mianaka ireny a! Hoe ahoana lesy? Mitsambomboatra ohatry ny habokabokena izany ny fahitako azy. Ohatra e! Ianao koa. Tanavo miakatra ve atao mahagaga e! Mba te hahavita an'izay ataony izy, kanefa manano hararaotin'ny olona ihany koa, dia tsy maintsy mampiasa an'izay ananany. Tahaka ny gisa e! Hahavita inona moa izay fisoroky ny lohany saingy tsy maintsy manao izany izy mba hampitsoaka ny olona. Dia toy izany koa izy mianaka. Vola ny eo am-pelatanany. Dia iny no atontany tsy misy totaly mba hanaronany an'ny habadoany sy ny tahony. Eny e! Izany eo ihany fa izay fampiasany vola izay mihitsy no tiako holazaina. Satria dia ataony ohatry ny hidin-daoka tsy mihinam-betiny tokoa ilay izy, ka ny fofony fotsiny no ilavany azy. Tsy mba mampieritreritra anao ve hoe famerim-bola sy vola madinika indray no toa satrin'izy mianaka angonina? Ka ravim-bola 20 000 ariary foana no mivoaka avy any am-paosiny? Dada, inona ary no tianao hataoko e? Vatano izay tianao lazaina. Tsy ny hatsaran'ny andro dokotera no hamoronan-damba ho sasana a! Na ny tonotr'afon-kena manitra no handritrana ny sosoa vary maina. Ka hadihadio lalina sy diniho tsara ihany izay atao. Tena manana vary tsy lany laniana sady hanaiky hanome anao fotsiny ve izy raha tonga any ianao ka? Se, ianao koa no efa voatefy tsy hatoky olona intsony ka be fanahiana loatra ka. Tahaka ny mpigrevy any Analakely nga ny fikasako ka tadiavinao ravana mora foana tahaka izany? An? Ahoana tsara hoe? Ny 503 hoa no mora ravaina foana sahala amin'izany e. Dia avelao hijanona indray re ilay miantso an-dRamily e. Tahaky ny efa madivadiva ho lany ange letsy ny aty ry zandry e. Tapero haingana ny an'lah dia aleo miara-mampiakatra indray aloha ka. Dada, fidy ataonao e. Orokoroso fotsiny amin'izay very e. F'efa tafiditra anaty vovo ange ny trondro e. Kalo hohanina fa aza ilaozana be resaka eo. Uhum. Raha tsy kotabaina kely angaha ny rano mety miditra ao anaty vovon'ny lany trondro. K'inona ary no tianao e? Hilomano sa hanihaka? Hum, izy roa mitambatra le tia, sady manihika no milalao rano. Hadinon'ny langa ny fitenenana hoe idiram-pahasoavan-droa sosona ohatry ny vehivavy manihika. Ny kibo madio mipirina azo. Aza mampime re Rabainina a! Ka tsy marina indray ary ve izany e? Sady raisim-potsiny eto ange tsika raha mitady hanihika amin'ny rano marivo e! Sa tonga dia tatahako ny farihy dia sady tsy milomano no tsy manihika fa avy hatrany dia mandroaka fotsiny? Oka Rabainina a! Aza atao an'izany kosa e! Aleo ary fa hividy aho e! Elah kosa mitady hanovo rano amin'ny sotrokely raha tsy somary kapohana ko! Aleo mila tapaky ny fisaka ary le tokanao e! De za mba haka fromage ray. Mpivarotra azafady ô! Eh! Ampila tapaky ny fisaka ange le toaka ramose a! Mba ataovy hoe consommation letsy ry nay fa mawaina be zany tapaka ny fisaka lah zany a! Tsy toto tanana ohatrany any am lisany ange lty io e! Jereo nge fa iomezan-kil nareo e! Tsy olana zany ry nga barman a! Tairo letsy ry Naivo a! Na cossom na dem tsisy blem letsy io zandry a! De anaovana ray amty fromage ty koa ramose a! Cause la verte ange le ty zany ry zandry fa tsy blague e! Mirevy manala azy tsika no ato fa tsy tokony hifampakalagy sa ahoana zalah? Ok lesy. Zany ny friste avy aty am dadabary letsy zandry kely isany a! Speedeo amizay le commande fa miesona letsy zanako a! Fa ahoana letsy ty vola 2000 isaky ny mihaingo ty a? Nga tsy fantatra hoe manambola nareo raha tsy misekoseko zany inona ohatran'izao? Sa zao le hoe ry Naivo vao miakatra? Naivo? Oka fa mazava, hay ve ka hoe Tanavo ny dikan'le naivonaivo tontolon'le zalahy ty foana io e! Voalavo lasa tsy ny miaina ianao androany fa saka matory no alam-bolombava. 20 000 ariary enina izay no miainga. Fa ahoana? Manana olana angaha zoky? Tsisy olana mihitsy ka! Mieritreritra fotsiny aho hoe sao dia mbola hanampy ihany nareo rehefa avy eo ka tsy aleo ve tsindriako vera eto aloha ity volanareo ity? Amin'ny farany vao manome ny famerim-bolanareo aho raha misy ambiny. Dray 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 dray, tsy mety izany ramose a! Inona no tsy mety e? Le vola 2000 apetraka eto dia tsindriako vera sa? Idree, efa lasanao iny k'izay anaovanao anazy ka! Na tsy nino vato melao aza tsy hidiranay. Fa ilay famerim-bolanay kosa aloha tsy hajanonay an'izany e! Azafady aloha ry zandry a! Fifanakalozana ny ataontsika eto e! Ianao mpivarotra, zahay mpividy. Fantatray tsara fa namoronanao règlement manokana izahay raha niditra teto amin'ity tsenanao ity. Ianao no nanangana ny hevitra, ianao no nangeja ny tady satria nihevitra ianao fa tsy hahalon'ny volanao izahay. Noho izany dia tsy matoky anao koa izay ko. Ameo aloha famerim-bolanay sao tapaka eo ny jiroko. Tsy efa tafaray ve zao ty sy ny manina ramose a! Ny aina raha mangatahina, ny vola raha mangatadiavina. Izy tonga tsy nantsoina moa ianao tsy nihetsika teo am-pijoroana. Voaray letsy fa ok zay a! Ty mifamerim-bola an'lah de alefaso indray ny rainimanga manaraka fa vonona ny hamerina foana ny aty e! Ho hita eo ze reraka taloha. Na izaho hanangona rainimanga na nareo handroaka rankizy rankizy. Sûr fa raikitra izany e! Nga tsy ampidirina any amin'ny fitoerany ity volanao fa avela eo ambany vera eo fotsiny eo e! Hehe. Aleo re hisarika namana eo i ry Nga Rabary a! Ohatray. Saika adinoko marina. Misy condition vaovao a! Izany hoe règlement fahatelo. Hay! Lazao ary fa mila anao zahay e! Manomboka izao dia tsy mahazo mividy zavatra latsaky ny 7000 ariary intsony a! Miala tsiny aho Ramily f'efa tafahoatra loatra ny vavanao a! Ary dia ho ataoko main'ny afo natsanganao ianao. Tsy miova kosa ny fitsipi-dalao teo aloha fa mitohy ihany ny chrono e! Izany hoe rehefa manondro ny eo amin'ny dimy indray ny fanjaitra lava be a! Amin'ny famantaranandro io dia tsarovy fa mila manao commande indray nareo! Mazava ve? Fa firy ny omby nandrasana nefa lany dingidra amboampiakarana e! Lenaivo nefa ity toa variana manaiky molotra sy mihivinkivin-doha fotsiny. Sanatria very hevitra sy lasam-borona amin'ity vola voatsindry vera ve? Atao ahoana tokoa io? Ô le tirinay va? Ah. Ty bolongan-dronono kely ohatran'ny ketapotsiny kala sizy ty ve letsy no vidiana 5000? Kanefa ny fofony aza tsy mifankaiza bolon'okana sendra akory. Moramora re Rabainina fa mahamenatra olona. Jereo ange raha tsy miherika aty amintsika daholo ny mason-dry zalahy re roa e. De de inona ny atao le ty ry Naivo eh! Toa tsy rototra akory elah kanefa efa ho tapitra ange letsy ny fe-potoana voatondro ka tsy maintsy hividianantsika zavatra indray. Ikala tsara fanahy voatsidy very etsy amin'ny talaky maso be ty koa ny blem-ko. Raha io ve no manjavona vetivety eo tsy avy hatrany de kobo-belona felona. Ary tonga de raisim-potsiny antsika a! De de inona le tiany atao amin'izany a? Inona ary mampikoropaka se e? Tsitsio ny toaka de any ny fromage mortadella fa mbola teza ny lalao. Ateza ahoana le roa a? Kala tsara fanahy aza ange mbola voagejy eroa e! Allô? Allô? Respect mon colonel. Ko colonel? Njay ary nenlah. Calme ianao Rabainina a! Tsy mbola namitaka na nanala baraka any Andriamanitro. Respect mon colonel. Azafady letsy Ramily a! Misy colis an'i madama letsy napetraky ny taxi brousse eo amin'ny lac raiso kely a! Oui mon colonel. Entana amin'ny carton bleu izay letsy a! Papa Selo no mitondra azy. Ateriny etsy chauffeur eo amin'ny C eo e! Allô? Ie tompoko. Hay efa ty tamby ty mihitsy zay ka. Mandrosoa letsy a! Allô? Mihaino ahy ve ialahy e? Oui mon colonel. An, mba omeo 40 000 ariary any letsy izy a! Omena 40 000 ariary? Ie! Omeo an'izay lery fa alefako mobile money eo ny volan'i se. Ah, voaray mon colonel. Ataovy eto ambony latabatra eto letsy Sam a! Aleo ty 20 an-dry zalahy ty no omeko an'lah sao dia tsy ampy ampiadiana ireo vola madinika ireo raha lasan'lah daholo. Ok, merci letsy a! Oay, oay le, oh le tirinaivo a! Lasan'i lery ihany ange ty le kala tsara fanahy a! Ssss! Calme Rabainina a! Tsy misy olona zany fil ary ty mampikoropaka anao ty e! Sao de manjavona any letsy iny a! Aleo anjehiko any mihitsy ka! Dada a! Mipetraha ianao fa tsy lasa any zany iny! Adinonao angaha le nolazaiko anao? Raha vao tafatsofoka any amin'ny tsy hita maso na any am-paosin'izay mandray azy fotsiny iny a dia tsy maintsy tafaverina aty amiko. Hitanao? Efa ity amiko ity ry sipa. Aa! Zany hoe lasa 20 monja zany sisa ny tonga an'ilay raboay iny any amin'izay naniraka azy? Ie! Inona moa fa dia mety hiafara amin'ny fifamanina sy ady saritaka zany ny an-dry zalahy amiko. Hum! Ze ifanjevony any letsy na isakôrika na isaritaka, tain'angeloko samy manilika ze ao tokonam-baravarany ingahy. Kanefa dia ho raisim-potsiny tsy afa-miala eto tsika raha sanatria ka. Eh! Orinaivo mitsam a! Lany bala angaha zato izy e! Afaka miala amin'izay nareo rehefa tsy hividy intsony e! Le tiako ohatran'ny manontany basy amin'ny anglisy. Totozy mangetotra an-davenona elah no ka ho ditriko nataon'lah ihany. Zany hono letsy Naivo a! Voalavo sasatry ny miainty ka saka matory no alam-bolombava. Aza maika letsy fa ho avy amin'lah ny mpahatsaray tsy omby vava a! Anaovy beksa kely iray izay tompoko ô! Zany ve lty ho ampy a! 7000 ariary farafahakeliny nge hoa ny fanarahantsika rehefa manao commande e! Asio sardine sendina koa letsy a! De asio ambiny ilay bob fa aza kolaina daholo a! Ohatran'ny efa onde onde izy zany radada a! Mba asio antonona sary tony andry zany sao de mitapy eo moteran'io raha be menaka loatra. Indrindra raha miakatra kely eo ny hafanana sady 1000 ariary fotsiny ange de mahazo amin'io resy ry zandry e! Nahoana raha mba ataonao cadeau zany zoky a! Oh ry zandry e! Vola be ty ve letsy ny atolotry lahy de elah ndray ny hangataka cadeau? Aza mamofy akotry kosa letsy a! Anaovy hariva aloha letsy andramana sao dia tsy tsara loatra noho ny lasarin'ikala sisa kely any an-tanàna ka. Mpanakarena kahehatra tsy. Mailamailaka ery nge aho mi-servir sy mamerim-bola rehefa betsaka ny commande-nareo mitsam e! Vola ampy letsy iny ry Naivo a! Rehefa avy eo indray mividy looks sy steak fa mbola vonona foana any hamerim-bola sy handray an'i Rainimanga na firy na firy e! Ejee! Tafaray izany ny tia sy ny manina fa ny saika ho atoniko no nasalinao ramose a! Ataovy mahita sary mihitsy letsy rehefa mitady a! Lohan'omby notenehina tain'omby elah anio ka masaky ny raofin'ny lela. Enao koa torak'izany. Ny hanina hanina fa ny harena mila vita. Aza manantena nifina koa tsy hanoirina hoe valala eny an-danitra ka ho asiana sira. Indray letsy moa e! Elah ve letsy ry Naivo no mahavita zany amiko? Misaotra letsy a! Tsy misy mampionona aza tsy maintsy mionona, vao mainka misy an'lah hampionona. Inona ary ty ramaso toaka ty e! Ny sardine kalafafiny de ny poulet rôti alaina tsirony de ny lasary ataovy be ambava fa aza mila vaniny e! Tsy maty akory mama ka hitomanianao eto. Ody Ramily a! Hay ve tsy nanao transport kosa efa mivarotra ato e! Respect mon colonel. Colonel. Ingahy Rabary sy Naivo kely? Reto mihitsy no tedaviko Ramily a! Fantatrao nga ry zalahy reo mon colonel? Tompon'ny mavolamba avy any ambany andrefana ndreo ry se a! Haiko, Saint Germain an-dry zalahy zany ny patron-n'omby e! Hitako eo mahay mitsinjo ny vody andro merika tahaka ny sarivazy manafim-bary an-davaka ko! Sady tsy mihafihafy no tsy mirobaroba. Tsy mamoaka afa-tsy rainimanga, kanefa tsy manaiky raha tsy misy takalony. Tsy mamoaka afa-tsy rainimanga ahoana ry se ty? Tsy mividy entana raha tsy amin'ny vola 2000 e! Zany izao ny ifanarahanay eto. Ze ray aloha reraka taloha e! Na izaho merim-bola na ry zareo. Ah, mandrosoa letsy ah! Inona indray re ity ry lanitro ô? Marina tsy ho vaky bara reto ny nafenina. Ie, ka ahoana? Mba somonga izany mon colonel fa indraindray koa ange tsy ny voay no masiaka fa ny omby no tia moron-drano e! Izany mihitsy colonel a! Ny vy tsy mikitrana irery fa ny angady matoa mikorintsana nisy nanintsy atsy bila. Azafady mon colonel, ianao izao no vavolombelona fa mbola tsy namaky vera tsy tavoahangy sady tsy nidegoba tato amin'ity teny ity izay a! Aa! Marina raha misy azoko ze lazainareo mianaka reto e! Fa misy inona letsy ry Naivo a? Ha! Kibokibon'ny marina eto ty ka hilaza tsy anontaniana. Zao re mon colonel a! Nakan'le Raboy caution 20 ariary be zao zahay no ilohan'ny nipetrahana teto fa hoe atao antoka ho sandan'ny entana simba sy ny saram-panadiovana hono raha mandoa na latsaka maloto eto zay. An? Hay ve nanjary nisy an'izany koa ato amin'ny se Ramily e? Hitako eo ny mifandiso hatramin'ny vola nomen'i se an'i Papa Sely. Hay se variana miloka sy mametsifetsy an-dry zalahy reto. Ah? Mifandiso ahoana mon colonel? Tsy ampy 20 000 ariary ny vola nampitondrain'i se an'ilay aide chauffeur amin'i Papa Sely. 40 000 ariary ange no nasaiko nomen'i se azy e! Azafady mon colonel a! 40 mihitsy no nomeko an'i Sam ka! Tadidiko tsara fa 20 avy any amin'izy mianaka no tsindriako vera teto. Dia iny nanampiako 20 dia izay no natolotro azy. Izany hoe vola 20 000 ariary anankiroa no nenti-mivoaka teto. Hum! Mba mahagaga indray izany Ramily an! Inona re ity ry razako e! Dia sanatria ve ho vaky randohana eto ny marina e? Poa! Poa! Ka tsy ho ataon'ny olona maivoka eto? Kanefa raha maivoka fotsiny moa haninona e! Sady ho voakoroka no voatorotoro sy mongomongo ohatran'ny vary kely an-taona amin'ny fitsaram-bahoaka ny any ahiko. Inona ary ty nahazo an'i dada? Tsy mba fitsaky normal tsony zaho. Nify akatrokatroky ny hovitra sisa no manetoketoka an'ilay lasary any am-bavany. Marina! Na le boay kely koa aza ange nisalasala ihany e! Nandray vola 20 anankiroa tamin'i Sety koa hono izy. Sady tsy natambany tamin'ireo frais voangony fa avy hatrany dia natsofiny tany am-paosiny. Kanefa dia. Mety voasarika tsy na tany am-paosy na latsaka teny am-pivezivezena miaka-midina manala ny entan'ny mpandeha nge izany e! Dia izay tokoa angaha ry se a! Ary nareo mianaka ireto mba ahoana e? Toa mbola taraiky eto indray. Nolazain'ny dokotera fa ny traitement aza tsy tapitra akory kanefa dia maika ery nareo hivoaka hopitaly. Hay tsy nandeha nody akory fa. Miangatra indray mon colonel, ny dian'andriana no mitombo an-dalana fa raha ty fandriana mampalemy valahana. Lenaivo kely koa aho mbola hamonjy birao e. Moa za koa efa disak'ilay mijanona ao. Akoho kely tara fodiana re mon colonel ka nanararaotra ny tsaingo bongory a! Hum i dokotera nefa ao efa tsindrindaona ery fa hoe haka vary any aminareo hono anie e! Edree! Ny tsy naikena ny vonjivonjena sao mandry fa raha ny vary indray a! Ze tsy tonga any ny tsy tafandry mandry e! Zany a! Otra e! Kinay hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay! Fa ohatrinona moa izany letsy ry Naivo ny vidim-bary any aminareo any ka? Fa hamatra ny daba moa izany nareo sa handraoka amin'ny kitapo? Ny vidim-bary any ange no anontaniako an'se e! Nga tsy mandanja amin'ny kilao letsy ny olona any rehefa mivarotra? Zay indray aloha tsy haiko e! Raha toa rara-batana mantsy no itondrana azy dia ny mamatra no tsara. Indrindra raha hoe avoavo ny bridin'ny kamiô, ny ambonin'ny bridy kosa voatsindrina kitapo, mba vitsivitsy ny kitapo miasa amin'izay e! Aza manahy ianao tompoko ô! Azoko tsara ny zavatra mampisalasala anao ilazao dokotera fa ny ekipa no be dia be, ampianay izy hamatratra izay voaangony raha tonga any a! Fa inona aloha no atao anao mon colonel a! Enao ity toa fahanan-dresaka sy mijorojoro fotsiny ko ao ao mahazoa toerana re e! Aleo ary aho ho eto anilanao ry Ngarabary a! Ato ambadika ato mba takotakona ko. Loza inona re ty nafitsoko Lenaivo a! Ara-bakiteny tokoa ty ilay hoe ny mamo indray no miantso polisy. Marina ilay tsy ho rakofan'ity eto androany. Ah tambo ty marina. Ambaravaran'ny mpamosavy ty no nanoko sikidy. Ingahy colonel anefa ity vao natsafaina dia naka toerana motoka. Ô le Tirnaivo a! Ah! Ny maso miandry devozana letsy no sasatry ny miandrandra ny lanitra fa ny zana-borokely miandry an-dreniny hitondra sakafo no sasatry ny manalava tenda ka. Alefaso zato izy fa taraiky be ilay fikenokenonana ka. Eny tompoko. Inona moa izany no atao anao mon colonel? Eh! Zay voatebaka hono tezitra e! Moa ny voahaja no menatra ry se a! Ny resy lahatry ny teny no tsy afa-mandà, ary nomena am-pitiavana no mandray amin'ny fo. Ka dia ekena ny fanasanareo mianaka e! Zao Ramily a! Ahoana izay tompoko? Tsy mandray vola mihitsy aloha se an! Fa arosoy daholo fotsiny ny commande-nay dia amin'ny farany tsika manao addition. Voaray mon colonel. Hitan'i se ihany fa patron no manasa ko sa ahoana ry Ngarabary? Aa e e e tsy. Ah, vita izay ny andiany voalohany e. Izay mbola azo lazaina ho fanokafana. Sa ahoana ry Naivo? Marina raha nampiotrona ny rangahy ty akory ilay toaka iray tavoahangy laniny teo. Raha oharina amin'ny vidiny nefa ny heriny dia tokony hoe eraky ny vera ihany dia efa nampilofika azy. Sh! Ilana koby anankiray iny kosa ve moa ny tsakiny ko? Ny gilasy ampiarahany amin'ilay toaka manginy fotsiny. Izany io ihany ity fidangan'ny vidiny koa tsy an-jaza. Tavoahangy kely io dia vidiana 30 be izao ndreky a! Tena mpiady sy manana lazon'ady ity rain'lahy ity ry Naivo a! Tsy arakaraky ny maha zokiny azy fa tena miaritra baininy. Sa efa mpiondana mihitsy e? Tsy mpiady sy mpiondana ahoana ramose a! Efa mahita tsindrona 500 isan-kariva dia efa misaotra an'Andriamanitra ka! Consomme 500? Ah, ee, nga avela mama misotro betsaka zany io ato tanàna e! Hitanao ihany ny tsy fandriampahalemana any ambanivohitra any ko tsy maintsy miambina sy mailomailo. Tsy mahatosika intsony mantsy raha sanatria mamo no miakatra ny dahalo. Zany tokoa letsy a! Azafady ry se Ramily e. Ah, eny tompoko. Anaovy John Peters ray indray letsy e. Dia salami 250 grammes. Ah, tsy asiana crevette nga tompoko? Ah, eny tokoa. Ah, efa misy ao. Anaovy paquet iray ry se a. Dia ampiaraho amin'ny eau glacée ihany a. Inona daholo izany rangahy ty a? Na ny tsinay paosy aza ve tsy ho rovitra? Ah, mangina aloha ry dada a! Tokony tsy hisoritsora ange ianao fa mamo e! Inona ary ty manaitaka be ty ry ingahy Rabary a? Vao ketsa ray nge zay e! Ketsa ray ahoana indray rangahy ty a? Fa tadiavinao ketsana firy vavy no laniana eto daholo? Vao ray hetsy re zay radada a! Ray manga dimy fotsiny! Eche! Aza matahotra ianao ry ingahy Rabary a! Fa mpitsetsitra ve no misy ohatran'ny kongona fa rehefa voky mihintsana ho azy e! Inona koa ary ty mahazo an'i Lenaivo kely ty? Ety izy ny atsy ambony, patrapatraka kanefa ty paoziny miara-rehetra am-pijoroana ohatry ny bararata amoron-drano. Ah, reto ary ny commande-nareo tompoko. Misaotra Ramily a. Tonga dia ataovy koa ry se ny addition azafady a. Ary lasa vitsy teny tampoka teo nge zandry zany e. Ty ary ny compte-nareo tompoko ô. 107 000 ariary ny fitambarany. An! Ohatrinona le ty zany ry Navo a? 7100 fotsiny re ry ingahy Rabary a! Dry! Ary inona mampiolikioliky an'i se ry Naivo a? Amin'izay sady misalaka tanana no mampiady voditongotra. Dray, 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 dray. Sao dia sanatria hanao havandra masa-bary ka hanimba voly a! Ela nitoratorahany ity kinavo maso nangatra. Any am-paosin'i Lenaivo angaha misy ravim-bola lohalina ariary akory? Ha! Ho raisim-potsiny anefa raha mamoaka vola madinika eto. Tsy ny kaikitry ny tantely tompoko no maharary fa ny tsiro mamy nafotetany. Tsy ny labiera misy roatra no mampite ho any fa teren'ny fetrany ny fotrany. Manao azafady fa olombelo tsy akoho tompoko ô! Andraso kely letsy a! Nahoana raha reglena aloha ity compte ity dia miara-mandeha e? Aiza dia hoe nareo daholo no hibata azy fa iarahana mitondra e! Misy 40 000 ariary ity, contribution avy aty amiko. Azafady colonel, ny tavoahangy vakin-dRamily no vitan'ny 20 ariary fa ny tatavia vaky tsy vita mora tompoko. Ka tsy maninona ve raha alatsany eto? Tsy mpivaro-damba miheny izay ry ingahy Rabary ka haniry faty ka hivadika vola a! Ka mandehana letsy ry Naivo a! Ato ambadika ato ny fanaovana pissoir. Aleo koa letsy hiaraka amin'lah raha izany e! Poa! Poa! Loza ity fa atao garde à vue le Naivo kely, marina a! Ato ny toeram-pivoahana fanaovana pissoir letsy a! Ty ny antsika lehilahy fa itsy kosa natokana ho an'ny vehivavy. Ah! Dia iza izany no hiditra taloha amintsika tompoko? Raha le ty zao no alefako miditra aloha de iza ny ambina azy rehefa vita izay ataony? Sady afaka manararaotra manakalo vola izy satria efa afa-poritra ka tsy misy manavesatra azy intsony. Hum, tena zay rangaha mety a. Olona efa mila ho latsaka mano io tsy sahy hetsika eto. Hum, aleo letsy za no hiditra aloha. Miandry kely aloha elah. Tsy hoe manao kely tsy mba mamindro aho fa tsy mahazo miaritra mano loatra izay efa nahazo azy tony tony e. Sady ny ahy vetivety ihany fa tsy maharitra akory e. Ahoana koa ary izany? Izany no mitaraina poritra dia izy no dongy hiditra aloha. Mino aho fa efa miomana hiambina eto ambody lavaka eto Razoky rehefa avy eo. Amin'izay dia tsy misy hirika ahafahako mandeha manakalo vola 20 tokana tsony. Mitonon-tena sy raisim-potsiny anefa raha reto rankizy rankizy famerim-bola reto namenoako an'ity addition 60 ariary lazain'ingahy colonel fa anjara tsy maintsy efaiko ity. Na le 7000 ambiny fotsiny aza mantsy no amoahako vola madinika dia efa mety hahasaro-pisainana an-dRamily. Efa nanaovany vava mihitsy mantsy fa zay iray reraka taloha, na izy mpivarotra merim-bola madinika na zay mianaka hamoaka vola 20 tokana. De inona re no ataoko e? Manotika hatramin'ny kiboko izany. M'se Naivo, lasa mba naniry nge ianao izany e! Inona no ataonao eto? Tadidinao ve aloha za e? Madame Kiambana marina, tsy adinoko ianao ka! Saingy tsy haiko manavaka na le mpivaro-damba volon-tsokina na le mpanao hotely be saosy matsiro. Eish! Ianao koa dia efa mahay milaza ery. Sao dia misy madinika 20 aloha any aminao e? Nanakalo tany amin-dRamily aho fa tsy manana hono izy. Aha! Ie! Hanakalo vola hoe ianao? Misy mihitsy ity ka! Zaraina firy no tianao? Ataovy madinika mihitsy ry se raha mety a! Ahe! Amin'izay mba misy andoavako karama mibataitana sy frais an'ny tuk tuk. Aleo tonga dia mivonona fa tsy ela manararaotra sy mamilafila ry zalahy reny raha tsy madinika ny volanao. Ha! Tena tady toko aty ka sendra vato. Naniry olona ka tojo an-kambana. Efa tenda ny aiko teo nefa dia nihemotra hatramin'ny fahapiretako mihitsy izao. Sao dia mbola misy atakalo mademoiselle a? Amin'izay mba tsy sahirana mitady famerim-bola ianao rehefa any amin'ny hotely e! Nga moa tsy hoe manangona vola madinika nareo mianaka kanefa dia omena daholo indray reto? Ka sendra ny tsy azo anoharana re e! An? Tsy azo anoharana ahoana ry se a? Misy fitaovana ambonimbony vidy izay re mademoiselle a! Azoko mora sy mety atao indroa mandoa le izy ka sao dia tsy hatoky an'dra le mpivarotra raha toa vola madinika tony no. Aza misirana mandainga re Misenaivo a! Tsy vadinao nge ihany angarabar rainao ka. Mandainga ahoana moa za tompoko? Ary toa mivaloarika teo sady re za toa izy e! Voateny ka ny lesoka sa kobokobonin'ny marina? Toa nivaramena tampoka re ty tarehy malandilandy kely iny e! Loza fa saiky vatsibatsilana ny marina ka tsy. Fa tsy hoe misy sipa kely hojonojonona ve dia mila ampisehoana vola vaventy foana e! Ny tovovavy amin'izao nge efa tsy vitan-dresaka fotsiny intsony e! Nareo lehilahy koa tsy andalovana rahateo. Aiza kosa mademoiselle Kambana a! Ny any tanàna aza tsy araka ny aina sy tsy voafahanako. Loza fa loza an'ity be resaka indray nefa colonel zay efa hivoaka tao. Iza no mahita an'izay any ry se a? Reto anankiroa reto ary atakalozy madinika ihany koa e. Ay! Izany hoe ty izany ny anao an, dia reto ny ahy. Zay fa dia kalikalma ihany ry se a. Mandra-pihaona e! Mon colonel! Mandrosoa letsy ry Naivo a! Ny tany nahavokisana moa tsy itoerana ela ka hanainga aloha izay Ramily a! Ohatrinona moa ry se ilay addition-nay teo? Azafady mon colonel, tsy nigobs izay sady tsy namaky vera na namany pataloha ka hadisoana ahoana moa izany ity lazainao ity? Rehefa anao koa miberaka amin'le raboy io koa anao tsy milaza fa. 107 000 ariary ny addition farany teo mon colonel. Hay ve hoe addition e? Ataoko fa mbola hadisoana indray. Ohatrinona moa zany letsy ry Naivo nendra amin'izay raha 40 000 ariary ny parpecitation an'i colonel? Ary participation ny fiteny fa tsy zany parpecitation anao zany e! Zandry kely ty toa mbola lasa mirohotra ny akoho voarako-pantsoka. Ah! Reto ary re ny 60 ariary anjaranay e! Ny 7000 kosa. Oay le kary! Ny masoko ve mandrosa ikala no efa lasa ratsy fanahy amiko? Tô 20 daholo sisa no eny an-tanalahy? 20? Ikala? Ikala ahoana koa izany letsy? Izany ikala izany re mon colonel ny fiantson'i dadalahy rehefa misy zavatra mampihetsi-po anazy a! Ohatra hoe faly loatra izy na malahelo na tezitra. Mba dadany indray izany nafitriko ikala izany e! Fa misy inona ry ingahy Rabary a? Inona ilay saika holazainao teo? Misy zavatra manahiran-tsaina anao angaha? An! Tsisy ka! Soyez calme letsy Rabary a! Ssss! Mangina aloha dada e! Rehefa avy eo tsika miresaka. Omeo ahy hoe letsy ireny vola 60 ariary ireny Ramily e! Ty ary mon colonel. Aleo atakaloko ireto vola ireto dia atokako ato anaty portefeuille-ko mihitsy aloha ahalalako ny tena marina. Loza nataon'ingahy colonel fa tsara tahiry anaty poketra hoditra ilay vola tany amin'ilay Naivo kely marina ah! Mba taiza koa ary ilay dala nahita 20 ariary maromaro vetivety teo? Dia nankaiza koa ikala tsara fanahy? Sanatria izaho ve no nanota fady ka tsy nampahitan'ny masina azy intsony? Ary le 7000 zany ahoana? Mbola misy ambiny 7000 nge le vola letsy ry Naivo e! Mbola misy an'le 20 napetrakay ho antoka any tompoko, noho izany de. Zay mihitsy, noho izany de mbola mamerina 13 000 ariary aminay ianao monsieur le barman a! Est-ce que vous comprenez? Ahoana tsara hoe ry Ngiara barman a? Marina izany ry Ngiara Bary a! Ny parasy hono mitsetsitra amim-bahiny, ka raha ny marina dia izaho no tokony mandolona antsika teto, saingy fihaonana tsy nampoizina moa izy ity e! Nareo tsy tany an-trano rahateo ka dia ialatsiny indrindra re e! Tsy misy tsiny re tompoko ô! Santatra am-bava rano io fa ny manetsa be mbola ho avy e! Mbola ho avin'ny lahy ahoana ry letia? Mbola lavitra ny dianay mianaka re colonel ka ny tso-drano ataovy matavitavy aza sa omeko sopapa kely ianao? Hoe ahoana ry Ngarabary? Tsy lozam-bady ririnina hoe ary tsy ho rava tafahavatra fa izany ny fanilo jabora mitondra hazavana sy tapa-pirohana manome hafanana any aminay e. Ah? Izay no anton-diako aty aminao Ramily a! Haka vary any amin-dRabary mianaka any ambany andrefana isika. Ka te hanadihady sy hanontany anao ihany aho raha olona manam-bary be marina izy mianaka ireny na hoe madikampy sy mampiresaka fotsiny. Tsy haiko aloha dokotera izay any an-tsopitra sy any an-tanànany any a! Fa raha ren'ny sofiko sy hitan'ny masoko teto kosa dia tena tompon'ny bobo izy mianaka. Tsy mamoaka vola paosy afa-tsy ray manga anie ry zalahy e! Saingy. Saingy ahoana Ramily? Ohatry ny misy zavatra tsy mahatoko lolo dokotera. Fa misy inona? Ianao koa izato toa mampitaintaina ko. Nisy zavatra mampiahiahy anao angaha? Tsy hitako izay lazaina azy e! Tsy haiko na i madamako no diso kaoty na nisy vola diso toerana tao an-trano fa perte hatramin'ny 200 latsaka kely ange izay tamin'izaho nasain'i madama nivarotra e! Perte ahoana? Sao dia ianao kosa no nanary vola? 200 000 ariary be izao ve dia ho faty antoka daholo? Izay aza ange mba gaga e! Marina fa be client tamin'io saingy tsy possible raha hoe isaky ny izay misy mpividy dia hifandiso na hoe hihoatra foana ny famerim-bolako. Rehefa natao nefa ny compte sy ny inventaire ny hariva dia tsy mifandanja tamin'ny entana lafo ny vola niditra. Dia inona moa no ifandraisan'izany zavatra izany amin'i Rabary mianaka ka? Zany ve dia tsy azonao dokotera? Aa, hazavao fa tsy azoko e! Izy mianaka ireny dia tsy mamoaka vola ankoatry ny 20 rehefa mividy revy. na amin'ny kaomandy tsaky. Ary farafahakeliny dia rainimanga miisa 10 mahery eo no raisin'ity tanako ity avy tamin-dry zareo. Rehefa nisaina anefa ny vola 20 ariary tao anaty tiroara nony ny hariva dia tsy nahatratra 10 akory. Inona no tian'i se lazaina amin'izany? Manao magie ve izany ilay Naivo sa hoe manao maso be tsy mahita? Ie, iza no mahita? Se, aza minomino foana re Ramily a! Ary nga moa tsy maintsy iray amin'izy mianaka ihany no afaka manao an'izany gris-gris izany, raha tena misy marina izany? Sa ve mety rony karazan'olona kahihatra sy mandraitra tody vaky rony izy mitsam e? Te hiteny amiko ve ianao hoe tsy manambara event ry zareo? Na mety tsy hahafoy an'i Mia akory? Humm, tsia tompoko. Raha ny fahenoako ny resany aloha dia tena misy vary any amin-dry zareo e! Ary ny amin'ny hoe tsy hanome indray, ngamba mety tsy ho sahy hanao an'izany aminareo mivady izy ka. Vadina colonel ve dia sahy fitahana? Na hoe vazivaziana? Raha tsy hoe olona mihanihany fiainana sy efa tsy matao-maty angaha? Ie, fa ahoana hozy se ka? Dia toy izay mantsy ny resaka henoko nifanaovan-dry zareo teto. Dia izay tokoa angaha ry se a! Ary nareo mianako ireto mba ahoana e? Toa mbola taraiky eto indray? Nolazain'ny dokotera fa ny traitement aza tsy tapitra akory kanefa dia maika ery nareo hivoaka hopitaly? Hay tsy nandeha nody akory fa. Miangatra anao mon colonel, ny dian'andriana no mitombo an-dalana fa raha tia fandriana mampalemy valahana. Lenaivo kely koa aho mbola hamonjy birao e! Moa za koa efa disak'ilay mijanona ao? Akoho kely tara fodiana re mon colonel ka nanararaotra ny tsaingo bongory a! Hum! I dokotera nefa ao efa tsindrindaony ery fa hoe haka vary any aminareo hono anie e! Edree! Ny tsy naikena ny vonjivonjena sao mandry fa raha ny vary indray an! Ze tsy tonga any ny tsy tafandry mandry e! Zany an! Otra e! K'na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay! Fa ohatrinona moa izany letsy ry Naivo ny vidim-bary any aminareo any ka? Fa hamatra ny daba moa izany nareo sa handroaka amin'ny kitapo? Ny vidim-bary any ange no anontaniako an'se e! Nga tsy mandanja amin'ny kilao letsy ny olona any rehefa mivarotra? Zay indray aloha tsy haiko e! Raha atao rara-batana mantsy no itondrana azy dia ny mamatra no tsara. Indrindra raha hoe avoavo ny bridin'ny kamiô, ny ambonin'ny bridy kosa voatsindrina kitapo, mba vitsivitsy ny kitapo miasa no zay e! Aza manahy ianao tompoko ô! Azoko tsara ny zavatra mampisalasala anao ilazao dokotera fa ny ekipa no be dia be. Ampiana izy hamatratra izay voaangony ny raha tonga any a! Dia izay ny resak'i zareo teto dokotera a! Ka asa izay fandraisanao azy na matotra na miany ihany. Mitovy tsy misy hafa tamin'ny resaka nataony tamiko ihany izany Ramily a! Eh eh, tapaka ny hevitro e! Ka ambara ny fotoana dia karakarao re ny tomobile e! Ah! Dia rahoviana izany tsika no mandeha? Amin'ny herinandro sa? Tsy miandry ela intsony tsika Ramily a! Velesina ny vy dia ny mafana! Hum! Sao dia miova hevitra eo indray ilay mazava an-drosy ireny. Ka le automobile zao mbola mila atao verification pont sy ny boite ko! Ny pneu ihany koa tokony. Tsy olana izany Ramily a! Andraso. Ity misy 2 millions d'ariary. 800 000 ariary an! Anaovanao verification sy entretien. Fa ny 1 million 200 ambiny kosa ny tehirizo any anaovantsika gasoil. Ary ny karama zany dokotera manahoana? Indroa tapitrisa iny aloha no misy aty e! Avant départ tsika miresaka karama fa mbola maika aho. Aza mivoaka ny faritra intsony fa antsoiko ianao rehefa hanainga tsika an! Zay Ramily an! Oay, saika adinoko. Ze camion lehibe ho entina an! De tandremo miteniteny am colonel! Ô le Tirnavo a! Fa ahoana moa izany no hahatonga an'ireny vola 20 000 be dia be tany amin'lah ireny? Dia maninona koa k'lah tsara fanahy no tsy hitako tanatin'ireny? Olon-kandrandrana ange letsy ahy e! Tsy tokony hanafena an'lah losola e! Elah ange letsy izany anontaniako izany e! Io indray ianao fa malakira. Ny ohatran'izao mihitsy ny efa nahiko amin'ity tokatokanao ity. Te hirehareha mafy aho letsy fa manana larinaivo. Fa naninona ary no izao za efa antitra izao vao nahita an'iny kala tsara fanahy iny lahy e? Aza mirediredy eo ry dada a! Tsy voatery ho fantatrao daholo akory izay ataoko rehetra. Sady efa aty le birao alehantsika. An! De de ahoana? De mijoroa mahitsy tsara amizay aloha ianao e! De akombony ny vava fa aza be resaka tsony. De ampidiro any am-paosinao amizay ny ambina nofon-kena tsy laninao iny. Ole ole ty ry Naivo a! Toa mbola le ramatoa nivarotra pataloha pyjama ihany ange ty lazain'lah ato amin'ny birao ty e! Sao de voan'ny taberitany elah fa tsy aty zany zany birao tediavin'lah zany? Ole, mitovy amin'ilay mpandroso sakafo tany amin'ny hotely Kabala tokoa io a! Tsy io madama io mihitsy no nandray ny taratasiko tato tamin'ny 3 volana lasa. Dre! Dia inona leroa izany ataony izany? Tena lasa adala hono leroa fa manibokibo zavatra tsisy lohany a! Andao hiverina fa tsy laitra foana ny ketoketohana eo ka jereo nge ty izy e! Shh! Mangina aloha ianao fa mahamenatra olona e! Milina fanoratana io! Mitendry azy izy fa tsy manibikibinao izany. Jereo ny lafa mbetika tsongony dia avy eo indray felahany ny tehamaina. Jereo ny lakory ambadiky ry, lay misary voalavo kely mirehitra afo indray no lalaoviny sy mahavariana azy. Mbetika fikiriny mafy, avy eo nefa toa safosafony sy atositosiny indray. Tsia, io natao hoe souris ry dada fa tsy voalavo kelinao izany ah! Mitendry ordinatera fa tsy milalao velively izy. Eh! Iza no tadiavinareo ramose a? Oay! Tsy endriky ry zareo ihany no tsy misy ivoazana fa ny feony aza tena mitovy tsisy valaka leroa! Ie! Za tokoa ilay nivarotra akanjo taminareo iny ka! Kambana amin'ilay mpanao hotely e! Izay ihany ve no tianareo ho fantatra sa. Ny teny tsy tsaroana madama, namaky ampongan-tsofina ary niteronterona sy betroka mety mampiaka-pofona fa am-peo malefaka sy malondalonda feno fanajana no. Ze atondianareo lazaina le rangahy ty a! Za nga vadinao ny charmenao eto? Azafady re tompoko ô! Mba hitady an'le madama niasa tato re za e! Tsy misy afa-tsy za rery ny miasa ato amin'ity birao ty ramose kely a! Nefa dia tadidiko tsara fa tato mihitsy ny varavarana nidirako tompoko! Saingy olon-kafa no nandray anah teto! 3 volana teo eo angamba izay! Hay! Madame Elisa tokoa no niasa tato hatramin'izay. Saingy efa lasa nifindra toerana izy ka za indray no voatendry hisolo azy. Dia sady mpivaro-damba izany ianao no mpiasa birao? Dry! Fa angaha moa tsy volom-paiso ny lokon'ilay pataloha novidianao tamiko iny e? Toa pataloha volontany indray ity anaovanao ity? Ny matory andro tompoko no miala maro fa ny mahalala kosa miara-mikorana, mandiso mikalo e! Raharaham-pamadihana re ramatoa ka tsy nisaraka amam-bovoka. Dray-dray-dray-dray-dray! Ary aza kopahana fa mijofo rangahy ty a! Ary ze atondianareo koa lazaina fa tsy manam-potoana holaniana aminareo ary ilay tanàna vao miakatra ireto a! Araka ny filazana nandeha tamin'ny radio dia tonga hisava an'ireto taratasiko ireto aho tompoko. Nga izy ity savasavaina ohatry ny misava ao sy mizaparasy fotsiny rangahy ty a! Fa tokony ho savaina amin'inona tompoko? Sao dia misy anampianay anao? Zay nge tsy rano nikopaka, tonga namana vao mavomavo e! Ianao koa tsy tompon-trano leo kena ka ambahiny voatafo. Hay! Vonona zany nareo? Edre, raha tsy tsinjon'ny vody andro merika izay tompoko, efa vonona ny ali-mangahazo, ary raha tsy manana vatsy arotsaka teny ivelany ny azoazo. Ny herin'ny saka ny vintana mpitodrora rangahy ty a! Ny ao rahateo tsy velona amin'ny loha sola, ny vodilona tsisy apombo mahalao monina ny akoho, ary ny trano bongo tsy misy donak'afo tsy antenaina vary sosoa. Mino aho fa azonareo be kabary io tsara izany a! Misaotra anao tsy nanao ahitra nanafim-bato andona tongo-bakivaky madama, tsy nanao rano maloto manafin-tsingala hamono ny vositra ka ohatrinona zany ny vola tokony aloanay? 3000 isaky ny dossier ny saram-pizahana an'ireto. Ka ahoana? Misy vola any? Edree! Raha misy alana akondro sy feno tarondro any aminareo, raha rakotra mavo sy feno voatavo any aminareo, Raha tompon'ny hala sy feno valala ny aminareo, mba tsy ambaka zany koa ny eny aminay madama eh! Ah, eto ve larotsaka ilay 6000 ariary tompoko? Eto fa aiza indray rangahy ty a? Ary mba mailamailaka sao tratran'ny bainina eo ka. Iza moa izany bainina tompoko? Ny deba izany rangahy ty a! Sady tsy hitako ange izay hidiranao lalina amin'izany e! Tiany ilay vola tompoko. Ary toa vola be izy izany e! Aiza no ahitamerenana an'ity ry Ngarabary a? Adray ty fanitrihan'ilay vola. Ohatry ny tselatra ny fisintomany azy teny an-tanan'ilay Naivo kely. Mihevitra izy izao fa 20 araka ny fahatany azy iny vola vasobasoka natolotra azy iny. Ty ara famerim-bolanao ramose a! 14 000 ariary ireny. Eish ry madama kely! Ny tsy hikapirina no ilana vehivavy, ny kibo manotika ilana ravin-goavy, ny coronavirus no misy forme grave any aty koa re tsy mpisikidy tsy mataho-mpamosavy aa. De. Voaray reto ramose ka miverena rapitso maka azy a! Dry! F'inona no mbola mampihazohazo anareo io e? Saram-pizahana fotsiny ange ilay nomenareo teo iny e! Ka zay nge madama tsy mipetraka eto fa avy lavitra e! Sady tsy ampy atao ilay sakafo sy hofana hotely intsony ny volanay raha anesorana ny ataonay frais. Fa ianao ve rangahy ty tsy mahay teny gasy sa marenina? Tsy nareo irery akory no mampanao zavatra anay eto a! Rehefa tsy afaka miandry ianao dia amin'ny manaraka miverina maka ny taratasinao. Eny ary fa aleo hiverenanay rehefa manam-bola indray izahay e! Hay olona tsy misy apoaka akory fa be resaka sy mandany andro fotsiny. Aza maika fa ataonay mamatana tany foana sahala amin'ny havana ririnina ianao madama rehefa miala eto a! Ahoana tsara hoe ry ilay nandoro tena tahaka ny lahin-jiro tra maraina ity? Toa ianao mitono tena toy ny lolo fotsy indray no avo vava? Maninona letsy raha omena azy zay ambim-bola any elan'ny saran-dalana de andrasany eto zay avy tany ka! Tsy mino aho hoe tsy manam-bola nareo, saingy mitady hanjaitra atody vaky sy hamofy akotry fotsiny. Iva tafo nefa lava zaran'angady, lalim-paosy nefa be faniriana. Ntsa! Mamofy akotry ahoana hoy tompoko? Zany ko ve de tsy azo letia e! Teny fanesoana ny olona kamo sy kahihatra letsy zany ah! Efa voalazanay teo fa vahiny avy lavitra izay tompoko, ka nahoana raha mba atao izay fanarahana sy izay fandaminana e? Ohatrinona ny omenay anao de. Tsy sanatria hoe mitaky vola aminareo akory aho vao hanao ny asako an! Saingy kristiana tsy mandà fanomezana. Io lery ty fa tsy manana-kambara sahala amin'ny vady nisintaka nody ho azy a! Raha vao nandre fofom-bola, mety tsara velatsihy. De de gaga aminao aho madama, ianao amidy iray izany ity no miady varotra? Fahafiry ny omby nandrasana rehefa ianao no hidingin-drambo ampiakarana e! Izao tokoa ny hoe tanana zatra mitsotra ka tsy afa-mivokona intsony. Saingy mitetika arivomaty iray alina ianao anio. Miseho azy io vatsoralahy sy fetsifetsy reto ka ataoko mandraingiraingy sy mahita faisana anio. Zay, vita ity ka aleo hoentiko ho soniavin'ny lehibe anay e. Tsy mbola valianao ny fanontaniako tompoko. Aleo manontanontany foana imehezana toy izay manao foana itezerana. Ka ohatrinona moa izany no tokony aloanay madama? Tsy be dia be ka! Raha alina ariary fotsiny ny alohanareo eto amiko, dia toy izay koa ny aleha mpanao sonia atsy ambadika atsy. Ny ahy aloha apetraka dia rehefa avy eo nareo manatitra ny anjarany. Ie, i Dada tompoko ny fiandahatan'i Mama, i Thermos ny an'ny rano mafana, raha misery ary Madama fa ny fiatahatanay vahoaka kosa dia nareo fanjakana ka tsy hiady varotra intsony re zahay fa raha. Sitrakao dia mba omeo izay fonao aho mba hialako vazony kely hisotroako kafe sy mofo mako e! Ao letsy aloavy le vola fa maika ry Naivo a! Tia re madama a! Ianao koa tsy ry Ngalabary dia efa mahatsikaiky eriko. Nareo mianaka aza ange no anaovako an'izany fa ny olon-drehetra manao zavatra eto tsy misy mamerim-bola izany noho ny hafaliam-pony e! Ty re misy 500 ariary hisotroanao kafe e! Dia ity koa ny famerim-bolan'i ramose kely. Izay fa ilaozako vetivety ary aloha nareo mianaka e! Ah, madiodio tsy hitambarako amin'lah kosa aloha ity 500 ity ry Raivo a! Eh, vola tsy mahasoa re iny ry dada a! Aleo hiangona aty amiko ihany aloha. Vola tsy mahasoa ahoana leroa a! Ary ny ahoana no fandrombahana tahaka izany? Za ange tsy nangalatra na nanao an-keriny fa nangataka dia nomena e! Tsia ry dada a! Manjono amin'ny rano tsy misy trondro anana-tsiny amin-kankana, ny mangala-tety amam-bady anana-tsiny aman-janaka, ka raha hijinja any amin'izay tsy namafazana moa tsy hanan-tsiny amin'Andriamanitra sy ny razana va a? Eh! Ny amboa kelin'ny laozan-dreniny tokoa no mikaikaina. Ny saobakaka ambodiriana no mitaitaina, ny paiso voloina amoron-kady, ny vako tsy firaina fa mpanam-bola miaro fihitra kosa nainaina a! F'inona daholo izany lazainao izany e? Hita f'izany letsy a! Manoatra noho ireny bevohoka kekerin-janaka ireny lahy, mahazo fahasoavana vao malaindaina. Endin-daoka ny tsy mihinam-betiny ny anah e! Fofony fotsiny ilavako azy. Tahaka ireny koditrao ireny ihany e! Sady tsy haingo no tsy hafanana fa tako-kenatra fotsiny. Ka na ianao aza ny teo amin'ny toerako dia ohatr'ireny ihany ny vinidinao ahy. Le ty ko tsy mba mampalahelo an'lah ve leroa zao mahazo azy ao a? Tsy azoko ange hoe maninona ianao izaho e! Toa mba mihinana sy mitafy ihany? Ieny wa e! Mihinana sy mitafy tokoa saingy sambasamba sy mandalo ihany. Lamba sogavolona kely reto ve de aritra toy inona akory de ho rovitra? Sady hitan'lah ihany ny afitsok'ireo fringa mihevitra kely manarakaraka any an-tanàna ireo. Hay ve zany fotsiny e! Nga moa ianao mpivarotra friperie ka hankahala kifehy sy fanjaitra e! Na sambany vao niompy kisoa ka tsy hahalala ny vantony taitra? Ahoana ho inona ze vaton-jaza miala sakana sy lazondazony te hanakana any? Ampanasa ho an'i mama ze maloto ary ampanjaro an'i siza ze rovitra de vita e! Sao de adinon'i lary fa akoholahy tokana tanàna ange aho ka! Mari-pikokokoko e! Fa hanoto miankina amin'ny mpisoko ka maro tanana handray. Ka aza atao tahak'ilay lahy nomby tokana am-bohitra letsika sasatry ny maha. Edrey, efa isan'ny tononkiranao tsy haiko hadinoina indrindra izany Rabaina a! Miampy an'ilay hoe fotsy volo tanora tamin'ny adin-tsaina e, nizaka ny mangidy mihatra aman'aina e! Nefa dia miala tsiny aminao aho fa tsy azoko omena anao izany hoa ty volo ty. An! Ahoana tsara hoe letsy? Aza mitehika eo am-pandriana letsy ka manao izay tsy iraisana. Maratra ko nge lahy e! Mipetraha tsara ry dada a! Enao natao hitsikitsiky hivavahana indray ty no lasa mpampiangopoka ny akoho. Tsy manaiky an'izany alo ty a! Nga lahy ny omby masiaka ko natao hilefana? Sa za rovitsobika natao ho dakana? Tsy misy miala milaza any eto raha tsy azoko ny volako. Mba maneke moa rangahy ny fandaminana a! Ah! Tsoriaka eo ange enao e! Ah! Tairo ary raha sahy hanotra ahy lahy e! Alefa! Voaray colonel! Atsasak'adiny eo eo tompoko. Oui colonel! Aiza kosa e! Sao dia tsy mety ko. Eny ary re e! Mazotoa koa ianao. Colonel hono le ty a! Ah! Le colonel tafaraka tamintsika iny ve zany sa olon-kafa? So. Zay aho vao tafaverina sady ry Ngarabary a! Na ny fanaovan-tsonia aza ingahy efa misy ora voatondro fa nareo mianaka ny sahiranako manokana toy izao e! Ho tahian'Andriamanitra sy ny razana anie ianao amin'izao fanampianao ny madinika izao tompoko. Nga vitan'izany fotsiny ry Ngarabary a! Efa nanome vola anao kosa ange izay teo e! Ie, efa nanome ahy tokoa nareo saingy lasa nifampizarana tamin'i Deba ange iny e! Noho izany dia. Azafady tompoko, sanatria tsy hoe tehina fotsy meloa jamba aho na pirina mena eloa ny mamba. Ny daomin'ny mpifankatia hono no mitelina dobolenina, ny kibotaina no mitelina hodi-kankana saingy. Ny mitelina vomanga maha be tsinay, ny mitelin-kafatra re maha be kibo ka tsaroako ny hafatr'ingahy Pasy letsy ry Naivo a! Hoe omeo an'i Kaisara ny an'i Kaisara ary omeo an'i Madama izay an'i Madama ka tsy hitako izay olana amin'izany leroa a! Marina mihitsy izany ry Ingahy Rabary a! Tsy efa mba sahala ny saza kosa ve izany e? Zay mantsy e! Noho izany de omen'i la le dimanjatoko a! De Amoahan'ny la 20 ndray izany hamerenany. Fa nareo mianaka ireto ve izany dia tsy manana afa-tsy 20 ariary e? Aiza dia hoe tsy manome afa-tsy 20 madama f'izay no tonon'andron'io zanako io a! Izany hoe ny famerim-bola noraisiny avy aminao dia tsy azony averina any aminao intsony. Tsy ankamerim-bositra e! An? Tena hafahafa ireto olona ireto. Manao an'izany fonon-kazo be manaiky izany koa izany nareo? Mba ataovy amiko koa hoe zany ramose e! Loza ty marina. Tahaka an'ilay vadin'i Miery mpandronorakofam-bodifotsy ity ka vao hita an-kafanana dia nampiaka-peo. I Dada anefa ity tsy laitra kifika ohatry ny ranon-katsaka am-bavan'ny banga ka vao mahita tataka dia ny hanao hitsin-dalana. Tahaka ny olon-drehetra mandala ny fombany ihany re zay madama. Ohatra hoe rehefa Noely na taom-baovao dia Voriana ny kilonga izarana baombao, raha akoho gasy no atao rony dia tsy azo adinoina ny sakamalao ary raha tiana ho azo kosa ramanga tadiavina dia tsy maintsy asiana ramanga tahiana koa. Be fatifaty izany nareo? Ny mikikipirina amin'ny antsy be sy manjono amin'ny rano ritra ihany tompoko no fady anay. Dia amereno ankoatrinona izany izao ity vola be anareo ity? Mety raha amerenako 8000 sa tsy mety amin'ny masina? Aleo ary fa ataoko 7000 e! Saronakarona nasiam-potsim-bary hono, kibokiboin'ny totozy, mangahazo nalona anaty haravola, kibokiboin'ny longozy, fitia kosa, kibokiboin'ny marina ka milaza tsy anontaniana, io fa manaikitra ny trondro. Tsy maninona fa mety daholo re izay ataonao madama a! Andray zany firimorimon'ny tanan'le rangahy ty mandrombaka an'le vola ety an-tanako. De inona koa zao no idiran'izany amin'ny hoe ny famerim-bola noraisinao avy aty amiko de tsy azonao averina amiko intsony? Tsy ankamerim-botsitra moa ny filazany azy teo? Ohatranareo mpivarotra manao fandroritana ihany re io madama a! Ha! Nidin'ny lakile mihitsy le vata sarihana marina. Sady ohatran'ny kôdikôdy be sy mahamahana izy izany. Ie, ny tanàna no tsara fiarovana dia noho ny fisian'ny tamboho sy ny vavahady. Ny omby no tsy afa-miola hono dia noho ny asan'ny kofezin'ny dada e! Ny volo no tsisy mipika dia noho ny fametrahana kady ary ny olombelona nahazo fitahiana dia noho ny fandalana ny fomba sy fitandroana ny fady. Allô? Manaja anao Colonel? Mbola ato amin'ny birao ka? Ie, Rabary mianaka. Hay efa ao ivelany ao ianao? Ianao ange sisa no nandrasako e! Dia handroso ianao sa? Oui Colonel! Colonel? Tena izy mihitsy letsy zany ry Naivo a! Eto ary tongotro fa tsisy raisim-potsiny zany eto letsy a! Dada! F'inty ataonao e! Fa ho aiza ianao e? Oay! Fa ho aiza iny e? Fa adala angaha le rangahy iny? Miverena aloha rangahy ty a! Oay! Fa mirodorodo anao inona ty koa leretsy reto carte mobile reto a! Tsy carte mobile ireny ry dada fa mpiasa manao fanamiana mitovy fotsiny a! Sécurité! Fa misy omby tafiditra koa nga ato amin'ity birao ity no mirongo kofehy daholo zalahy reto? Reo! Reo! Reo ry zalahy a! Afa-tory reo dia atero any amin'ny colonel any. Fa, fa misy inona madama a? Fa, fa ahoana izao e? Fa ataonareo inona izay e? Fa inona ny dikan'izao e? Eny ma. Mifona re tompoko. Fa nareo ve adala e? Tsy ireo olona ireo nge ny asaiko afatotry Lisa fa retsy baoritra etsy anjoron-trano retsy e! Hay ve lavitra be sady saro-dalana tokoa ny lalana mankaty amin-dry Rabary e! Tena tsy lainga kosa aloha fa be vary aty amin-dry zareo e! Aiza ve ka isan-tokotany malalaka dia saiky feno vary misavovona amin'ny sarona jiafotsy na chapeau de masse avokoa. Ny trano mivoha varavarana izay sendra ny maso moa dia montsina vary mirara-batana ihany koa. Dry! Fa nahoana no ajanonao ny tomobila Ramily a? Tonga angaha tsika sa? Ty ny tanàna farany misy mpanao hotely ka sao dia hisakafo aloha tsika raha noana ianao. Fa angaha mbola lavitra ilay toerana? Mbola mandeha adiny firy eo tsika vao tonga? Ah, hay efa akaiky ihany ka. Angamba tsy misy atao adiny iray intsony. Saingy efa fotoana fisakafoanana izao ka tsy aleo ve mba manohana aina kely dokotera? Ny tsinay nge hono tsy mba vatsy ary ny kibo tsy mba lamosina e. Noana angaha ianao o? Misy sakafo nentiko atao vatsin-dalàna ihany ireto ka. Mofo dipaina sy saucisson sady misy pizza aux crevettes ihany koa. Aha, tsy aleo ve avela ho atao sakafo fiandry any izany dokotera? Tsika vesatra, ny lalana rahateo raha tsy azo andaizana ka tsara raha mailo sy miomana ihany e. Sady tsy hatratra masaka ao intsony tsika vao tafaverina eto indray. Handany fotoana hijanona indray ve kanefa efa misy azo hohanina ihany ireto e! Andao re tohizana ny dia Ramily a! Efa misy jus sy rano amin'ny tavoahangy kely maromaro ireto ka afaka sady mandeha ihany ange tsika no mihinana e! Ka hafa ihany ange le mihinam-bary dokotera e! Aza mila vany moa letsy Ramily a! Maika hamonjy fotoana ange tsika e! Sao dia tsy hahita olona hanao chargement eo? Hum! Tsika anefa tsy mahazo mijanona aty fa tsy maintsy miverina anio ihany. Ah raha izany, maninona moa raha mitondra bandy maromaro avy aty tsika e? Ka raha may nanampy antsika any? Automobile malalaka be io re ry dokotera ka asaina miakatra ao aoriana ao ry zalahy. Raha karamainao 5000 isan-dahy ve moa tsy hanao izy? Hevitra mety tokoa izany Ramily a! Raikitra izany. Ka tonga dia asaivo miakatra ary izay mifanena aminao e! Ah! Ireny misy bandy telo lasa ady Ramily a! Resaho avy hatrany letsy a! Na 1000 aza ny karamany tsy maninona. Tratra atoandro be ihany isika roalahy vao tafainga tao amin'ny Arinarivo leroa a! Ny taola-bilona anefa mbola mandray olona foana ety an-dalana fa tsy arakaraky ny mahadaika be azy. Aza mikofokofoka moa ianao fa mahasosotra e! Jereo fa miafiafy ery le olona eo akaikinao eo. O le tirinay va? Tsy le ramatoa nandray antsika tany amin'ny birao ve io misonanina eo amin'ny Deva io? Io madama io ihany ange hono ny tompon'ity fiara andehanantsika ity e! Dia mbola izy ihany koa no tompon'ilay bajaja nihemotra ho azy ka nandrodana tsenan'olona teo amin'ny digy iny. Dia sady kambana izy izany no mpiasa birao ary mpanao fitaterana ihany koa. Ie, saingy efa manomboka mamerim-bola izy izao ry dada a! Raiso letsy ry Dery ireo olona roa ireo a! Efa tsy misy itomberana intsony ato mbola ampidiran'ilay madame olona ihany. Hibotsina ohatry ny batterie maty charge ity fiara ity raha zao no mitohy. Fa hono hoa letsy ry Naivo? Maninona? Ohatrinona angaha no nomen'ny lahy an'io ramatoa io tany amin'ny birao e? Sa tsy manan-ko resahana afa-tsy vola ve ianao ity e? Madilo sy leo mihitsy ny sofiko ka. Sy mba te hahalala ny fandeham-bolantsika kosa ange aho letsy e! Efa milaza aminao aho fa tsy volantsika fa volan'olona hoa. Ary aza atao mampiasa saina sy mampalahelo anao izay vola rehetra mivezivezy sy miserana eo ambany masonao fa fatiantoka ho an'izay mandray azy ireny. Dry! Fa misy inona no mijanona indray tsika? Zao ry reto a! Misy zandary misakana ato aloha ato. Ka mandehana tongotra aloha izay matanjaka fa any alohany indray raisina. Ko maninona raha ianao be vava io no mandeha tongotra any madama a! Inona tsara hoe ny vavanao rangahy ty? Za ndray no asaina mivoaka ato? Tomobiliko nge ty e! Ka efa fantatrao fa mahavoasazy ny fanaovana taigim-be ko nahoana izay no asesika ho hifatratra ato foana? Aza misy miala izany re olona a! Aza ampirisihanao ny olona rehefa tsy hiala ianao rangahy ty a! Izao no ko fantatrareo a! Ny frais antsika tsy mihena, tsika rehetra ato zara raha mipetraka sady mifampiapofo, ko nahoana tsika indray no irahany handeha tongotra rehefa mandalo gendarme? Za aloha tsy hivoaka ato mihitsy e! Haingana ry reto fa nareo ve tsy maika ho tonga any an-tanàna a? Za aloha letsy ry Naivo hiala fa maika ho tonga any tanàna ka! Izy mianaka any zay efa tsy manan-kohanina tsony. Marina ny anao ry Ngarabary a! Olona tsy malahelo vady aman-janaka ve ny anarany e? Mandehana miadana fa andrasana eo aloha eo nareo telolahy e! Za kosa aloha na hisy tontondro aza tsy handeha tongotra any tsony e! Ny hivoahana ato aza manahirana. Tedavina ho fourrière zany ny tomobiliko? Ny papier-nao sôfera azafady a! Ah, ary misy vola adino ao anatin'ity papier-nao ity an! Hum, tsy nanao visite ny automobile-nao ianao, ary mihoatra roa ihany koa ny mpandehanao. Zaza tsy mbola mandoa frais ny roa amin'ireo sefo a! Olona lava be zao ve madama de mbola tsy handoa frais ihany a? Eh! Ho aiza nareo telolahy reny? Zay ve ny anontanianao sefo? Ie, ianao misombovoka io mihitsy no anontaniako ra dada a! Andeha hijery ranombary ato ambany avaratra ato zay tompoko. Atambary aiza? Fantatrao ve zany ny anaran'ity toerana misy antsika ity? Ka tsy Hay ny anaran'ity tanàna iasana ity aza tsy fantatrao akory. Mianatry ny mandaingalainga a! Miaraka amin'ity tomobily ity nareo telolahy. Marina sa tsy marina izany? Marina tompoko. Ny voyageur-nao zao nefa manaiky madama a! Ka eny amin'ny birao zany tsika no maka an'ity carte grise-nao ity satria tsy manara-dalàna sady mbola maneritery olona ihany koa. Aoka re sefo a! Mba ataovy re ze ifanarahana e! Ha! Tsy efa ampy kosa ve ireo lehilahy voaangona ireo ry dokotera? Ampy kosa ireo Ramily a! Lehilahy valo be izao ve dia tsy hahafeno camion vetivety e? Sady mbola tanora sy matanjaka be daholo no fahitako azy. Ok, milamina iny. Fa ny ahy kosa zany mba ahoana dokotera? Hum? Ahoana tokoa moa izany ny kaontintsika? Hum, efa nanome 2 tapitrisa nanaovana entretien sy gasoil an, dia tsy maninona fa ampiako 1 tapitrisa ariary ny volanao Ramily a. Ampaverin'ny vary ho raofim-potsiny aty moa izany e. Tsika koa mba mifanambina ihany. Andraso kely hoe hanontany olona vetivety tsika. Eh, azafady tompoko. Mba saika hanontany kely nge azafady e. Ahoana ny anao izay tompoko? Aiza ho aiza eto kay no misy an'i Ngarabary e? Ngarabary? Ie, le manan-janaka hoe Naivo. Ay, mitady an'i Ngarabary nareo? Eny tompoko. Ngarabary izao mbola tsy tonga eto an-tanànako. Lasa namonjy famadihana any Ambatonimamo any hono izy sy le Naivo kely zanany lahy. Zany ve? Ie, raha sendra sy sisa vady aman-janany izao re roa mikarama amin'ny taon-jezika ery an-tanimbarin-dRanala re roa. Ahoana tsara hoe e? Raha tara kely azy nareo dia saika tsy nahatratra azy mianaka ireo intsony fa efa handeha hitety famoloana hitsipona vary tany any anaty mololo any izao ry zareo ko. Ah! Angaha tsy hoe manana tanimbary be sy manam-bary raovi-potsiny izy mianaka ireny? Tsia tompoko, ny fitambaran'ny tanimbariny aza tsy misy ketsana 20 vavy akory ko. Ah! Very aho volako. Dia ahoana izany Ramily a? Moramora ihany ianao dokotera sao oay! Fa manina ianao dokotera? Ô ry zalahy! Ô ry zalahy! Avia ry ampio fa sarotra tato ty e! Malaky laiziny! Oh le ry Naivo a! Nandoa vola aman'alina maro mihitsy ange hono letsy madame kambana vao navelan'le mpanao fanjakana nandeha ny tônabilany e! Eh! Tsara ho azy izany ry dada. Izany no nalehany rehefa tia tena sy manararaotra olona loatra. Ntso! Kanefa dia mitovy fanahy ihany nareo. Mety nitery alika mihitsy aza raha niray trano. Ohatry ny hafahafa ange dada izany e! Tonga an-tanàna ihany letsy elah rabarina dia nitsingevaheva sahala amin'ny maloto nentin-driaka aza. Nahoana no dia mamely tena sy manao ohatra ratsy tahaka izany ry dada? Tsy izay ary ve no mahalaza ireny nataon'i Lahary iny e? Ny alika manaraka vodin-tsarety aza mba nahazo alokaloka ihany fa za kosa na satroka iray aza tsy novidian'i Lahy ho ahy akory kanefa dia lany narahako tany Ambohitrolona tany. Efa nividy pataloha sy akanjo ho anao kosa ange za e! Nividy tokoa elah saingy lasa fay fotsiny. Henatr'olona sy tondromaso no nanery an'lah hanao an'izany fa tsy vokatry ny fo leroa. Hatramin'ny sakafo hohanina ho lasa zezika rahampitso aza asian'lah resaka sy arahin-datsa vao azo. Kanefa dia vola be ireny ny kirakirain'lah. Aza maika hanome tsiny olona foana re ry dada a! Raha afaka nanaikitra ny kiakana efa loaka hatramin'ny tsinaiko angamba. Ny dian-tongotra sy ny hafanana, manginy fotsiny kanefa mba nisy sakafo azo novidiana sy traktera azo notangenana ihany teny an-dalana. Ary makà sisiny rehefa mizotra fa aza mivilavila any anaty lalana any Rabainina a! Misy camion ange i Tamy iny e! Za kosa aloha Ramily tsy hanaiky an'izao a! Ataoko malala ny anarako ireny tambany vodidamango irery ireny raha mifanena amiko. Tsy vitan'ny hoe manadala olona fotsiny fa tena mpisoloky sy mpamitaka mihitsy. Hum, calme ihany ianao dokotera sao hanahirana fanindroany eto a! Nitambotsitra tsy nahatsiaro tena ange ianao ny famonjenay teo e! Tena marina e! Tsy ataoko vita mora mihitsy izao. Aoka re dokotera, tena toneo re ny fonao e! Za sy ianao irery nge sisa ny ato anaty automobile e! Iza no sarangotiko raha mitsoraka fanindroany eo ianao? Na ny anaran'le ravinkazo nikosikosehan'le rangahy iny teo amin'ny oronao teo iny aza tsy haiko akory. Ino Rabily a? Reny mifampitaritarika eran'ny lalana ireny? Hitanao ve ireny Ramily a? Le rabarin-doza sy le naivo tsy vanona mihitsy ireny. Tonga dia domo faty any Ramily a! Aa, tsy mety an'izany aho dokotera. Tsy tafavoaka velona aty tsika raha manao an'izany. Iza anefa no ahitantsika aty Akodahoda aty e? Ho seho any ambany tomobilina any dia ndao tsika hitsoaka Ramily a! Aa, tsy mety an'izany aho a dokotera. Tanànanay nge ty e! Iza no mahita raha naman'ny dahalo aza ireny? Potika aty ny automobile ary vonoin'olona aty nge tsika e! Misioka tokana fotsiny ireo dia tafangona ny jiolahy sy ny alika. Fa zao a, aza matahotra ianao fa tanako ho tsiambaratelontsika izao fahavoazanao izao raha izay no tsy tantin'ny sainao sy tsy zakan'ny fonao ary tsy levon'ny vavoninao e! Eo, eo ajanony aloha ny tomobile hanaovako azy Ramily a! Ary aleo andrasantsika ety lavidavitra ety rehefa tsy sahy hifoaka azy ianao. Aza manala baraha tena sy manetry voninahitra re dokotera. Tsy misy iraharahian'ireo anao akory ne na dia loatra eo aza ny fonao e. Ianao indray aza no ataony maivoka. Lazainy tsisy saina sy maivan-doha raha mitabataba aminy eo a. Aa, fahendrena re ny misitrika sy miafina dokotera. Eny ary re Ramily a! Dia alefaso mafy amin'izay ary ny tomobila fa tsy te hahita ny salova-tavan'ireo intsony aho. Tsa, za indray dia tsy hanaiky an'izany. Tonga dia rombahako hivily tampoka io volant io rehefa akaiky ireny. Ah, io fa akaiky Ramily ah. Inona ty anisan-dry ty ah? Dada, tandremo! Fa ino ty ataonao ry dokotera? Tena fetsifetsy mihitsy anie nareo mianaka ireto e. Fetsifetsy ahoana dokotera? Hita f'izany ko. Malaina hanatitra vorontsiloza ho ahy dia mody. Nga any aminay misy vorontsiloza dokotera a! Vary no be dia be any. Tongava any fa na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay e! Tena marina ve ry Ngarabary? Edree! Avy any amin'ny sopitr'Itasy sy Bongolava, tompon'ny Mavolamba anie izahay dokotera e! Tena marina ve lesy ry Naivo izany lazain-drain'lah izany? Marina izany dokotera a! Tsy manana vorontsiloza amena anao izay fa vary no be dia be any aminay any. Tongava any, fa na hitondra camion aza ianao tsy halany ny vary any aminay. Dia izay no nahatonga hanofa ny camion an-dRamily hiaraka amiko haka vary tany ambany andrefana tompoko. Ianao mihitsy no adala sy kentrina dokotera a! Efa niteny toy izany tamiko koa izy mianaka ireny, saingy tsy midika akory izany hoe manambary be ry zareo na hoe hanome anao fotsiny fa ianao no tsy mandinika sy tsy mamakafaka tsara vao manapa-kevitra. Azafady moa lesy a! Mba tiako ho vita haingana ange lesy e! Zay indray le tiako ho azo, tiako ho vita, tiako atao, tiako aleha, tiako, tiako, tiako! Leo an'izany aho dokotera. Ie. Tiana ho bakoavina sy hanaranam-po daholo izao rehetra izao, ka aiza moa ianao no tsy hanaonao foana toy izany? Henoko daholo ange ny laza ratsinao sy ny fampahorianao ireo mpitondra marary ao amin'ny hopitaly ao e! Ekena hoe namany Ramily, saingy efa tena tafahoatra loatra ny tsy fisainanao sy ny havendrananao. Sao heverinao hahafoana ny havendrananao sy ny fahatiantokao raha maty ingahy Rabary mianaka? Dia ho tambazanao inona koa Ramily ho vidin'ny fahanginany? An? Sa ahilikao any aminy ny rihatra? Ka sahinao ny hampibaby azy ny heloka vitanao? Ary n'inon'inona firedaredan'ny filànao sy ny fanirianao dia olona mahantra fadiranovana ireny ve no hanaparanao ny herinao sy ny maha corrompu anao? Firy taona no naha mpitsabo anao, reny ianao, kanefa dia mbola misary gaigy toy izany? Ka minia tsy mahalala ny hoe ny vola raha mangadedavina fa ny aina raha mangatahina? Mba mieritrereta dokotera fa mbola samy mandeha ra ihany a! Mba ratsy koa ny nafitsiko ilay camion omaly iny ry dada a! Saika voadona sy notetezin'ny pneu tao ianao raha tsy ny voasitiko haingana. Inona koa ary no nampivily tamiko azy tamin'iny kanefa tsy omby nanapaka, tsy lavaka nanapoka. Sahan-kevitry ny nifamaly angamba izy roa teo amin'ny Deva dia niady volako. Asa! Soa ihany fa nandeha mora ilay tônabila fa tsy voasambotra elah raha nandeha mafy iny ka. Fa avadika ny resaka leroa. Ameo vola any amin'lah any aloha anirahana an'i Siza hividy sakafo antsika efa mianaka e. Tsy maninona esorina amin'ny anjarako izay lanintsika eto. Efa milaza aminao ange za fa volan'olona ireny fa tsy antsika e. Fa volan'olona ahoana leroa? Raha tsy matoky anah ianao hoa Dia avia jereo fa tsy misy afa-tsy ty 200 taloha ty sisa aty am-paosiko. Fa ahoana lty a? Fa nataon'i lahy aiza daholo ny vola e? Vola tsy mahasoa reny ry dada a! Nariako avokoa. Vola tsy mahasoa ahoana? Dia narian'i lahy aiza? Vola tsy mahasoa reny satria azo tamin'ny fanambakana sy hafetsifetsena ka dia nariako tsikelikely teny ambony fiara teny. Adray re ry lanitra ô! Zaiko! Le dondron'ity! Very aho volabeko! Na dia hiasa iray volana tsy miato aza ialahy hahita vola toy ireny? Na hatory fotsiny aza ve tsy ho velona miaraka amin'ireny? Tsia ry dada a! Tsy hoe fanambinana akory ireny, saingy olombelona manana adidy aho ka tsy maintsy mitady hevitra hamitako an'izany, ary dia iny fanova-maso iny ny faralana eny nahitako. Ny tahin'ny razana mantsy e! Zaza ketrina mihitsy elah ty. Ahoana? Omeo ahy indray ary hanaovako azy raha tsy mazoto hampiasa intsony lahy e! Aza maika aloha ianao fa tsy mbola tapitra ange ny fanazavako e! Fanazavana inona indray letsy ny andrasako a! Tsy azo entina hisolokiana sy hametsifetsena olona iny ry dada a! Izany no fepetra voalohany nahafahako nitazona azy. Ireny vola voaangona nandritry ny 3 andro ireny dia tsy lasa aiza tsy akory fa tsy maintsy miverina any amin'izay niaviany avy. Hiverina amin'izay niaviany avy ahoana lty a? Nga tsy hoe narian'ilay eran'ny lalana indray sa manatongotra ireny vola ireny ka hihazakazaka ho any amin'ny kambana sy hanenjika amin'ny mpamily? Aza tapahanao aloha ny teniko e! Ary na iza na iza mahita an'ireny vola ireny ka mitsipona azy a! Dia ny any am-paosiny iray aza no hanaraka fa tsy haharitra sady tsy hitombo velively. Aza mirediredy eo letsy a! Minomino foana elah ty! Porofon'izany ny nanjo an'ilay ramatoa tompon'ilay fiara nandehanantsika teoko. Ankoatry ny bajajany nandona ny trano tsenan'olona tao Miarinarivo dia mbola lany vola aman'alina maro ihany koa izy vao nalefan'ny manampahefana handeha ny fiara nanao tangim-be sy fandikan-dalàna. Torak'izany koa ilay vola 900 anjara adidinay tamin'ny famadihana. Efa manao ny asany ireny fa tsy mipetra-potsiny akory. Saingy amin'ny maha lehilahy fangoloka sy kahihatra an-dRaleva dia niniako natao izany na dia rafozako aza izy. Tsy hampahantra na hahafongana ny harena niverivery iny fa sitrany ahay mba hanova ny toetrany sy hampihena ny fireharehany. Mpamosavy malemy elah ty ka! Fantatr'elah zany ko nahoana no ninian'lah natao ihany? Nataoko izany satria noterena handoa vola tsy ananako aho e! Sady mbola norahonana ihany koa fa ariana tsy ho isam-pianakaviana intsony izay mivady raha tsy manao ny fanaon'ny olona. Ary dia notanterahako ny sitrapony satria tsy te hampahory ny vady aman-janako aho. Dia taiza zany elah no nahita an'ilay vola mahagaga iny ka? Teny amin'ny fasan'ny Ntaolo any Ambatolokana e! Nomen'i Dadabe Rain'ny vahoaka sy Bebe Rahasy ho ahy. Rain'ny vahoaka sy Rahasy? Ie! Za aza ange leroa tsy nahatratra an'izany olona lazainy lahy zany intsony e! I Dadabe Ranandro zanany no nahenoako izany anarana izany fony aho 10 taona, na i Mama Razananandro aza tsy nitantara izany tamiko akory ka. Kanefa dia niseho tamiko tamin'ny alalan'ny nofy izy ireo a! I Dadabe Rainivahoaka no naniraka ahy ho any Ambatolokana fa i Bebe Rahasy kosa no nanolotra an'ilay vola rehefa tonga teo andoham-pasana aho. Mazava ny amin'iny letsy a! Aleo azoniko indray ary kala tsara fanahy rehefa tsy hampiasa azy intsony laka. Ataoko fa tsy olana izany satria za koa taranany rahateo. Efa milaza aminao aho fa vola tsy mahasoa ity ka tsy azoko omena anao. Efa antitra ity ve letsy aho mbola ho boton'olona sy takarina any an-tranon'olona ihany a! Ty. F'ino ty ataonao ry dada a? Fa ataonao inn iny atsimbilona iny e? Leo ny fahantrana letsy ary Lenaivo ka avelao mba hiadana amin'izay a! Raha tsy te ho jinjaiko amin'ity antsibilo ity ny tendan'lah dia avoay kala tsara fanahy ampiasaiko indray. Tsia ry dada, tsy mahazo mitahiry an'ity ianao e! Ay! Rehefa miseho mafy loha ary ialahy dia iny tantara! Oadray! Tena nahavoa azy tokoa ny antsiko, za anefa tsy nivonona ny hamely azy akory. Loza fa maty ny zanako! Lozako e! Za zany namono ny zanako? Vonjeo rey olona fa maty ny zanako ah! Naivo ah! Naivo! Hein! Zay vao mazava ny zava-drehetra. Hay dia ity resaka fanovà-maso ity izany no nahamahamahana sy nampisavoritaka anareo mianaka hatreny ambony fiara ka hatreny amin'ny hotely ireny? Hein! Ary dia sahanao ny vonoana an-kitsirano hatramin'ny zanakao? Tsy irery ingahy colonel ah! Tsy nikendry ny hahafaty an-janako izany aho fa nikasa handrahona azy fotsiny. Kanjo tany amin'ny nalehany niantsoko ihany no nidifiny ka dia izay no nahavoa azy. Dia aiza izao ilay vola 200 tsara fanahy ry ingahy Rabarimiantona? Ity ilay izy tompoko. Efa nahazoana ohatrinona izany izy ity? Tsy, tsia tompoko. Tsy nahavita n'inon'inona intsony ikala. Sady tsy niova no tsy nahay namitaka ny mason'olona ihany koa. Vola 200 taloha hatrany ny fahitan'ny olon-drehetra azy. Tsy mahagaga ange izany ry ingahy Rabary e! Zavatra tsy natao ho anao iny fa natolotry ny razana ho an'i Naivo zanakao ihany. Tsy natao higalabonana ihany koa fa namitana adidy fotsiny. Ka ahoana? Mbola hikala tsara fanahy ve izany no iantsoanao azy ity sa. Aza latsaina intsony re aho tompoko ô! Nandrora ny tsy lany ihany aho ity ka nahavoa tena. Voa double satria ny vola nantenaiko hiadanana le fery aman-kasina moa ny zanaka ianteherana naratra mafy tsy fantatra na ho faty na ho velona. Zao e! Ho faranako ny fakana am-bavany anareo solontenam-pokonolona ka atolotry ny fitsarana ingahy Rabarimiantona sy ny vola 20 ariariny. Mialoha izany anefa dia izao no teniko aminareo fokonolona tonga manatrika etoana. Ataovy anatra ho anareo izao manjo an-dRabary mianaka izao. Hitantsika izao fa ny fanaovana fandrekirekena sy ny hafetsifetsena dia tsy mitondra vahaolana maharitra. Tsy mitera-pifaliana sy fiadanam-po fa mahatonga fitaintainana sy fitebitebena indray aza. Koa milofosa mafy ianareo vahoaka amin'ny asa fivelomana fanaonareo. Fa raha tezitra omen-drano vola hono miasaha hihinana ny ventiny. Manaraka izany dia izao, ny tsonjo iray lohasaha tsy ilaozan'izay hamarara. Misy amin'ireo vato nasondrotry ny tany sy ny trafo nasondrotry ny nofo no mandry mihoatra ny ondana, manao tsindrifa lavo sy kely tsy mba mamindro. Koa mampirisika sy manentana anareo aho, sahia mijoro manohatra ny tsy rariny, fa rehefa mitombo ny fanasana dia hiseho ny fahamarinana izay nataontsika filamatra. Farany dia mitodika amintsika mpiasam-panjakana namana aho. Tsarovy mandrakariva re ny voady masina izay nekentsika e! Avaozy isan'andro ny fianianana izay nataontsika, dia ny hanasoa vahoaka. Aoka re tsika hitandro hatrany ny fahamendrehana sy ny fanajana maha olona e! Tsy hanao kolikoly, tsy hanavakavaka ary tsy hanao fitondra-mitanila. Sanatria itsika indray no hanampatra fahefana na ho lasa hery famoretana, ka ny ataontsika ihany no hampihena ny fitokisan'ny vahoaka antsika mpitondra, na mety hampiraviravy tanana azy ireo ary indrindra indrindra hampisy lonilony sy valifaty eo amin'ny fiarahamonina. Koa raha mbola Malagasy ihany tsika dia tsarovy ny fahendren'ny razana. Ny vola ramanga tedavina fa ny aina ramanga tahiana. Tsongoy fon-tena, tsongoy fon'olona, raha marary anao, Mba marary azy koa. 20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.